Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy, 14 desambra 2023, amin'ny enina ora maraina, hatramin'ny zoma, 15 desambra 2023, amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina, na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona, mahalana ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, hanodidina ny 1,4 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, ho latsaky ny 1 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona vitsy ny any atsimon'ny Farafangana ny vao maraina, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,4 metatra, hahatratra 1,8 metatra ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Hisy tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,4 metatra ny tolakandro. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona ary mety hisy tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Toliara. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hisy orana tandrifin-drahona ny tapany avaratr'i Melaky ny maraina. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1,1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 8,4 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja 8,3 hatramin'ny 8,5 metatra.